Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Arainao miala sinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny 5 ora sasany alina eto amin'ny pejy Andramoka izaho Akiradio. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Apokalipsy 7:20 ny 5:2. Ary nahita aho fa indro ny tanàna masina ny Jerosalema vaovao midina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra, voaomana tahaka ny ampakarina efa miaingo eo amin'ny vadiny. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Arainao miala sinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny 5 ora sasany alina eto amin'ny pejy Andramoka izaho Akiradio. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Arainao miala sinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny 5 ora sasany alina eto amin'ny pejy Andramoka izaho Akiradio. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Apokalipsy 7:20 ny 5:2. Ary nahita aho fa indro ny tanàna masina ny Jerosalema vaovao midina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra, voaomana tahaka ny ampakarina efa miaingo eo amin'ny vadiny. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Arainao miala sinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny 5 ora sasany alina eto amin'ny pejy Andramoka izaho Akiradio. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Arainao miala sinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny 5 ora sasany alina eto amin'ny pejy Andramoka izaho Akiradio. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Apokalipsy 7:20 ny 5:2. Ary nahita aho fa indro ny tanàna masina ny Jerosalema vaovao midina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra, voaomana tahaka ny ampakarina efa miaingo eo amin'ny vadiny. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Arainao miala sinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny 5 ora sasany alina eto amin'ny pejy Andramoka izaho Akiradio. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Halleluja. Dia amin'ny fifaliana lehibe indray lasana babalala ny aminantsika amin'izao fotoanana izao fampendreny tena ko miano aminao eto androany anatin'izao fandarantsika vavaka fiambenana izay rahanao amin'ny fandarana Andramoka izaho ny Akiradio ny mpikambana anatin'ny groupe izay maharesy tahiny tompontsika mianakavy matoky sy miny fa ifampahireto indray tsika androany tonga soa arabaina tonga soa ianareo rehetra izay tonga miaraka aminay eto androany dia tsonona aminareo marina fa dia faly be zay mahita anareo faly be zay mahita anareo ary matoky sy miny fa ahatra hatramin'ny farany nareo ary resy lahatra koa fa tsy kisendrasendra koa no nahatongavanao eto fa tena hoe efa voalahatra Andriamanitra izao rehetrarehetra izao ka dia tahiny tompontsika mianakavy maharetatra amin'ny farany daholo. Rahabaina manokana nareo izay vao androany vao tonga teto dia raha mampahery anareo ny androany dia tonga avandray raha pitso raha afaka pitso fa hatramin'ny zomantsika eto foana anatin'izao fandarantsika vavaka fiambenana izao. Tahiny tompo koa tsika efa paketo dia tahiny tompo andraso aloha fa mahita ve nareo any fa tapaka ny aty amiko ravana malala. Tahiny tompontsika mianakavy dia maharetatra amin'ny farany. Niditra voalohany teto androany raha navavintsika me manambotsoa. Isika moa izay miditra voalohany dia mena tsodrano mahafinaritra. Alleluia. Ka ny tsodrano menanao raha navavy me manambotsoa androany dia ao amin'ny bokin'ny Salamo. Salamo 7:5 hatramin'ny 9. Alleluia. Salamo 7:5 hatramin'ny 9.
izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Izaho nandrika natory. Raha mba avy manambotsoa nareo rehetra any Koweït, Arabia Saodita, any Chine, any Madagasikara ary any Oman dia mahazo an'ity tsodrano ity daholo miaraka amin'ny zoky manambotsoa eto France. Salamo 7:15-5 amin'izany Jesosy manao hoe izaho nandrika natory nifoha satria Jehovah nanoana. Tsy atahotra olon'alon'alina izay milahatra manodidina mely ahy. Mitsangana Jehovah, vonjeo Andriamanitro, efa namely ny takolaky ny fahavaliko rehetra ianao, ny nifiny ratsy fanahy mivakivakianao. Any Jehovah ny famonjena ho amin'ny olonao ane ny fitahinao. Amen. Ho tanteraka aminao zany raha nabavy manambotsoa dia raiso ampinoana fa natolotra anao ampinoana izany tsodrano zany. Tsodrano reny tsy tonga eo ilay olona mahita anareo avy manana rehefa omaniko alohan'ny efa mivavaka manoana ity fandarana ity dia eo aho mangataka inona Jesosy ny tsodrano mena izay tafiditra voalohany araka rehefa mba mahazatra antsika dia izay ny tsodrano menanao. Ranabavy manambotsoa sy nareo rehetrarehetra any Koweït, Arabia Saodita, Chine, Madagasikara ary any Oman. Tahiny tompontsika rehetra. Arabaina koa Yama Odile avao Koweït, Razalaso Sylvie Koweït, Kodaniela Belzika, Antra Clarisse Madagasikara, Tojo Jesosy mandrakizay Allemagne, Tonga Soa Jesosy Noeriko Koweït, Angèle Pagès Madagasikara, France azafady, Kodaleoni Koweït, Miriam Andriamalala Madagasikara, Erika Rack France, Azaska Patici France, Rosemine France, Marie-Jo États-Unis, Erika Rack, Bartel Madagasikara, Artisanat de Madagascar France, Suomeva France, Sandolan Jesosy Koweït, Rahatany Marisaline Madagasikara, Mampionina France, Dina Ravelo Madagasikara, Marie Angela Oman, Artisanat de Madagascar fa narabaiko teo, Sarindra Raingo Madagasikara, Angelina Diamant Chine, Asany Apostole Madagasikara, mandeha sy mahita Ozolina, merci. Zamina Kamaradin Jesosy France, dia tahiny tompo ihany koa Fity Firija, tsy tadidiko koa Fity Firija hoe aiza no misy azy fa ohatrany tsy mbola namaly mihitsy izy rehefa nanontany hoe aiza moa zany zao misy an'ny Fity Firija dia mbola tsy namaly izy, mba say efa namaly fa tsy tadidiko. Ny ana Mainso Italia, Jesosy Mpandresy Madagasikara, Ingrid Rodriguez Arabia Saodita, tahiny Jesosy Betsaba Koweït, Minisy Matoky France, Angelina Diamant fa teneniko teo, Lovlitina France, Nasimi Koweït, Nachela MG France, Andrina Suzelle Suisse, Amen be izay manambotsoa. Zoky manambotsoa foana ka tafiditra tato ato ohatra tsy tadidiko tsara. Manangona tsodrano mihitsy izy. Ando Andry France, Mampionina France, Welgina Eska Koweït, Itody Raonso France, Marina Tiana Canada, Mochilda Koweït, Zinarandrena Solo Chine, Eliana Miarniena France, tahiny tompontsika mianakavy Marie Hortensine Koweït. Faly be mahita anareo dia faly koa hitanareo aharitra hatramin'ny fa izay no tena zava-dehibe indrindra. Tahiny tompontsika rehetrarehetra. Milohan'ny zavatra rehetra aloha dia andao aloha tsika hivavaka. Aoriana ny vavaka dia hizara fahatsapana kely izay fijona vavolombelona kely nafinaritra nareo tamin'ny terinandro ity dia afaka manomboka soratanareo anatin'ny vavaka dia vakitsika tsirareo izay afaka vakiana afoezana. Atao fehezanteny vitsivitsy milaza ny journée-nareo na nahoana ny tahiny tompo anareo, na nahoana ny tahin'Andriamanitra ny fiainanareo. Andao alohantsika aloha hampiditra olona mbola tsy nandray anjara teto mihitsy izy andao izy andray anjara hitondra vavaka fanombohana izay any tanàna anareo fa nareo mpijery ny afaka mitovy ohatra anazy andray anjara vavaka fanombohana. Faly be tokoa tonga eto Pasteur Ozislina, za koa faly be tonga eto Lina. Tahiny tompo arsika andao mpandrosika nanambavitsika Angela Arvelo avany Oman, izy no hivavaka fanombohana. Raha tahiny tompo ranabavy Angela, anao ny fitenenana. Mankasitraka Pasteur na misy fitenenana dia manana fiadanan'ny tompo amintsika rehetra manakavy. Ilay ara hivavaka arsika namoka ny fotoana. Raha eo amin'ny anaran'i Jesosy, mbola fahako maintsy anarana amin'izao fotoana izao. Misaotra Jehovah ny fitantananao ny tontolon'andronay, ny arovanao anay tamin'ny ratsy rehetra, ka tonga amin'izao alina mangina izao. Ka tsy anay tsy hisaotra anao Jesosy amin'ny diranao mankalaza ny anaranao.
Izao fotoana izao dia raha misy ny eloka nataonay amin'ny olombelonay Jesosy dia ifonany hitanao trehanao izany. Mamindrafo aminay mamela ny eloka dia ny rahanao sarobidy Jesosy dia angatahanay hikoriana ato anatinay ato amin'ny maha izany fahotana izany mba hadio tsisy fametibetianana izay. Ankehitriny Jesosy raha nanomboka ny fotoana izahay dia apetraka eo am-pilatananao feno izany mba ho lavorary izay rehetra atao eto. Koa io Jesosy mba hifantoka izahay handray ny teninao ary izay ireo handray anjara amin'ny teninao izany dia ny fanamasinao ny hirotsaka amin'izy ireo, hanindry ny lelan'izy ireo Jesosy ampita izany aminay tsirairay avy ary ny diavolo sy ny firongony dia didiana amin'ny anaran'i Jesosy tsy hanan-kely tsy hanam-pahefana fa nilingelina izao asan'Andriamanitra izao. Dia petraka aminao Andriamanitra ny connexion rehetra, ny telefona rehetra, ny mombamomba ny fandaharana rehetra Jesosy petraka am-pelatananao mba tsy ho tontosan'ny asan'ny diavoly. Dia izay rehetra mbola andalana koa dia angatahana vavaka aminao Andriamanitra mba ho tonga eto sy manjara. Dia petraka am-pelatananao feno izany Jesosy mankasitraka raha io. Halleluia. Amen. Halleluia. Mankasitraka. Tany tompo rahavavy Angela mankasitraka indrindra anao tamin'ny vavaka fandraisana anjara, vavaka fanomboana nametrahana ny fotoana tem-pelatanan'Andriamanitra. Halleluia. Andriamanitra manakay pasoavana ny amaly fitianao dia mitombosa dia mitombo fahasoavana hatrany hatrany. Ho aritsika ilaza inona ny zavatra nataon'Andriamanitra taminao androany, inona mba azonao fahatsaraan'Andriamanitra azonao lazaina eto androany. Kadaka malala France izy koa Tsiramboaramiel France, Mino Somatoko France, efa zay daholo. Raha misy manana zavatra nareo zaraina vakitsika eto, inona nataon'Andriamanitra taminareo, nahafinaritra ve journée anareo dia afaka alefanareo dia vakitsika. Fa raha tsy misy koa nefa tsy maninona tonga dia hiditra amin'ny hiritsika raha ohatra tsy misy soratra eo fa raha misy dia faly dia faly hamaky an'izany. Halleluia. Ny alohandroany ny journée dia tena nahafinaritra androany teneniko anareo navita zavatra be dia be mihitsy be dia be dia be dia be. Maraina navita zavatra be dia be hatramin'ny tato tokantrano ka tany am-piasana vitako atsakany sy andavany daholo. Ny hariva ozy nareo fa ny amin'ny 2 vao niainga andeha ho any Paris, manakaiky ny Paris, tafaverina somatsara teto trano amin'ny 9 ora sasany tena milamina mandamina programako Jehovah. Zany zao ny tena isorako n'Andriamanitra tena tsisy tsy vita fa amin'ny 9 sasany tena tafody eto trano manao fandaharana. Nahazo sakafo raikadiany io dia akanjo saotra an' Jesosy fa dia izy. Halleluia. Saotra raha napavita manome voninahitra n'Andriamanitra. Voninahitra n'Andriamanitra reriano izy Suzelle fa nomen'Andriamanitra tombonandro fahasalamana ny akorako tamin'ny tontolonandro. Nahafinaritra fa nilamina tsara koa ny journée-ako androany. Halleluia. Mankasitraka Suzelle. Halleluia. Voninahitra n'Andriamanitra reriano izy Rodriguez ny amin'ny fitahiny fa dia maro ny asa nefa dia vita ampilaminana tsy tamin'ny mety tsy tamin'ny kely tsy tapatanjana angamba ny tiany tenenina. Halleluia. Tapatapaka ve? Halleluia. Mahafinaritra be daholo zany misaotra anareo amin'ny fijoroana vavolombelona fa tsika tsy maintsy manandratra n'Andriamanitra. Mbola fotoana ny fanandratantsika n'Andriamanitra zao dia metsika voninahitra Andriamanitra. Halleluia. Misaotra anareo koa mifankasitrahana Andranabavy Angela fa mampahery azy reny. Tafafo maraina be foana ao izy dia fotoana ny lanezy aty. Amen. Halleluia. Misy manao Ranabavy Berthe tsy Angèle Pagès no mivavaka teo. Ranabavy Angela Arvelo any Oman fa aza afangaro tsy Angèle Pagès fa Angela Arvelo. Tahiny tompo rahalahy Marie Joëve nanavaka teo rahalahy Niasina Madagasikara
tahiny tompontsika rehetrarehetra dao asika eno hira tahinany tena zao fa tahin'Andriamanitra dia afaka ny tany hafa ihany koa. Halleloia. Nafinaritra ny journée Angèle Pagès tena faly be izy fa jerena Jesosy fa namarivavaka izy tamin'ny voa ny fanokafan-dalana ny fiveloman'ny zanako. Halleloia be zany dia ho lasa lavitra be any ny fiveloman'ny zanakao. Finaritra ny valana tena lamina tsara ny journée an'ny Erika androany. Halleloia. Na sipitra dimy tany ampiasana sady ny asa ny inona ka ohatrany tsy ny asa. Halleloia. Tsara koa zany marina ty anahy. Halleloia. Tanay Jesosy fa nandeha dentiste lavitra ray izay azo izy sady za dia tsy lany vola tamin'ity kesiny sisy fa dia ny tomobile ampiasana ny letiko gratuit. Halleloia. Fizona vavolombelona zany misaotra tojo. Tanay Jesosy fa mbola feno fiarovany foana zahay misaotra ny Charline. Misaotra ny Jesosy fa tena nafinaritra ny journée ary raha nanao ny lera ny patron hoe amin'ny efatra sasany mila vita ny sakafo nefa nisy olona nanamboatra zavatra tao adiny roa tsy azoko elana le olona satria patron tsy teo adiny sasany karakaraky ny sakafo dia vita somatsara nahazahoako. Bravo be. Halleloia. Bravo koa ianao bravo ianao dia iteraina Jesosy. Misaotra n'Andriamanitra vita somatsara ny adidy sy ny asa ozy izy rina. Tanàna Jesosy fa tena mpifaliana be ny anako tamin'ny androany. Halleloia. Misaotra roy Marie Angela. Ny dia raiky Jesosy fa nisy inscription zay natoko nisy promotion be mihitsy ilay izy dia tsy nandoa écolage pendant 2 mois. Halleloia. Fitahin'Andriamanitra be zany Jonathan. Tsara be ny journée androany izy tena rakotarizaka volamina tsara daholo ny placard 3 dia nahita 5 € za. Halleloia. Mafinaritra. Makasitraka. Mafinaritra be mihitsy ny fijona vavolombelona lehibe Jehovah. Halleloia. Tsy akoa tsy miandro building tsika voiteran'Andriamanitra fa hatramin'ny 5 € isaorantsika an'Andriamanitra fa izy any afaka nanome antsika an'izany raha tsy Jehovah Andriamanitra. Tanàna Jesosy manao vita tsara ny journée ozy izy isoa meva. Makasitraka anareo tahiny tompo dahoarintsika misaotra anareo tamin'ny fijona vavolombelona. Misaotra anareo tamin'ny fanomezam-boninahitra n'Andriamanitra. Dahoarintsika hihira anankiray dia hiditra amin'ny toroteny vao iarahantsika amin'ny ranabavitsika Bartel amin'ny toroteny androany fa anareo kosa meno finaritra aloha dia ataontsika tirity angalantsika toky eo anatrehan'Andriamanitra angalantsika toky eo amin'ny fiainantsika fa tena marina tokoa fa tsara antokontsika miaraka amin'Andriamanitra. Ary raha misy antoka tsara indrindra mahatonga amin'ny fiainantsika tena tsara antoka dia ny fananantsika an'Andriamanitra miany fiainantsika. Koa dia tahiny tompo isika menakavy rizy menakavy. Meno finaritra daholo ary isika rehetrarehetra. Halleluia. Tahiny tompo. Salam
Tiracisai Fananoma Nanofia Nansara Paradisa Su Fanta Chufane Tanta Mite Mise Nanamandaro Doni Unica Sumora Luce Mala Asofa Nananana Etsi Ufa Tiracisai Fananuma Nanofia Natara Paradisa Su Isa Mimana Nangaisara Numisia Satisati Simanda Ayana Rampuleti Favotena Matasara Yantakina Soti Tevite Ia Ia Yufuna Tsara Tuka Isa Milana Nangasara Numisia Satisati Simanda Nawayana Rambuleti Famutena Makatsara Yantakina Soti Tevite Ia Ia Yufuna Tsara Tuka Halleluja. Sotran'Andriamanitra isika amin'izany izy zany a. Dia tahin'ny tompo isika menakavy a, dia mahereza daholo fa tsara antoko tsika eo anatrehan'Andriamanitra ry havana. Tena tsara antoko tsika eo anatrehan'Andriamanitra. Tsisy mampanahy, tsisy mampatahotra fa tahin'i Jesosy daholo Jehovah Andriamanitra no momba sy mitantana antsika. Halleluja. Hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra isika, fa ianareo kely teo ihany ny feoany a, raha nabavitsika Bartelle hitondrantsika anatin'ny tenin'Andriamanitra androany. Mino aho fa efa niomakomana ianao a ho amin'ny tenin'Andriamanitra, dia andao tonga dia mampandrosoantsika izy a. Halleluja. Mampandrosoantsika ny nabavitsika Bartelle, dia rehefa vita ny toriteniny a, dia verindreto indray ny tenako mamelabelatra ny toriteny. Tahin'ny tompo, tsisy isaorana, tsara be ilay hira, mamery be. Halleluja. Marina mihitsy izany. Tena manome toky, tena tsara antoka tsika eo anatrehan'Andriamanitra. Efa nakavandro hony a, eo Angela, Angelina Diamant. Halleluja. Nisy olona vaovao hitako teo a, tsy haiko raha mety mbola ho hitako eo a, tiako arapaina manokana. Ohatry ny nisy Sacha zay ny anarany. Efa lasa ny ambony any dia tsy hitako intsony ny anarana fa izay fotsiny voareko teo Sacha iza izy teo a. Tonga soa ianao a, marety hatramin'ny farany dia mahereza hatrany. Dia izay iriny ny fonaony omen'Andriamanitra anao. Raha zana Monika koa hoe tahin'ny tompo a, tonga soa, lasa aritsika dia rehefa avetsika miditra amin'ny tenin'Andriamanitra, ny famelabelarana. Raha Bartelle, anao ny fitenenana. Sotra betsaka pastera nanome fitenenana. Raisiko fifaliana lehibe ho ahy indray ry havana ny mbola nahafahako indray mitondra ny tenin'Andriamanitra eto amintsika mianakavy eto anio izao, amin'izao alinalina mivavaka fiambenana izao. Koa dia melohany hanomboantsika izany sy ny hamakina izany teny izany a, dia aoka isika hivavaka ho an'ny fohy ho an'ny tenin'Andriamanitra. Rainay masina tsara indrindro. Sotranao izay Andriamanitra fa mbola tonga amin'izao fotoana izao tompo. Ampihaino anay ny teninao, koa mangataka aminao izay Andriamanitra, amin'ny fitiavanao lehibe sy ny famindramponao, mba omeo anay ny fanahy masina, rotsainy fanahinao masina hirotsaka aminay tsirairay avy, any tokantrano rehetrarehetra izay mandray izao fandarana izao Andriamanitra. Ny fanahinao masina ny ambana zava amin'ny sainay,
Ampitoetra n'izany teninao izany ao anatin'ny fonay, Andriamanitra Rainay Masina. Dia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanakao ilay tomponay sy mpamonjy anay no nandratanay izany bavaka izany aminao. Misaotra iray eo. Alleluia. Amen. Eny ary havana. Ny boky hoentina vakiana amintsika etonio dia ao amin'ny boky ny Salamo. Salamo voalohany vakiana manontolo. Izany hoe vakiana manomboka amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahaenina. Ka ny soramandry izay voalaza ery ambony dia mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ny tsy fitovian'ny tsara fanahy sy ny ratsy fanahy. Amen. Sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainan'ny ratsy fanahy ary tsy mijanona eo amin'ny lalan'ny falehan'ny mpanota ary tsy mipetraka eo amin'ny fipetrahan'ny mpaniratsira. Fa ny lalan'i Jehovah no sitrany. Eny, ny lalany no saintsainy andro aman'alina. Dia tahaka ny hazo ambolena eo amoron'ny rano velona izy, izay mamoa amin'ny fotoany, ny raviny koa tsy mba halazo, ary ny asany rehetra dia ataony lavorary avokoa. Fa tsy mba toy izany ny ratsy fanahy. Fa toy ny akoho fahelin'ny rivotra izy, ary noho izany ny ratsy fanahy dia tsy hajanona eo amin'ny fitsarana, na ny mpanota eo amin'ny fiangonan'ny marina. Fa fantatr' Jehovah ny lalany marina, fa ny lalan'ny ratsy fanahy kosa dia makany amin'ny fahaverezana. Amen. Ry havana. Eto ry havana dia araka ny soramandry voalaza ery hoe ny tsy fitovian'ny tsara fanahy sy ny ratsy fanahy. Izany hoe misy zavatra anankiroa samihafa zany dia ny tsara fanahy sy ny ratsy fanahy. Tsy mitovy zany satria zavatra mifanohitra. Mifanohitra ny ratsy sy ny tsara. Dia mazava ho azy mifanohitra koa ny fahasoavana azo ao anatin'izany. Mifanohitra koa zany ny hatsarany zavatra azo ao anatin'izany fifanoherana misy eo amin'ny tsara fanahy sy ny ratsy fanahy izany. Koa raha mijery isika ny tapany andininy voalohany dia milaza hoe ny fahasambarana. Samy manana ny lalana azoan'ny fahasambarana moa ny olona ry havana, ary samy manana an'izay lazainy fa fahasambarana eo amin'ny fiainana. Fa ity fahasambarana tonoon lazainy fahamarinana ao anatin'ny Baiboly ity izay zany no fahasambarana natao ho lalana ho arahantsika hiainantsika kristianina. Ahoana ho izy atao amin'ny andininy voalohany? Sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny lalany, eo amin'ny fisainan'ny ratsy fanahy, ary tsy mijanona eo amin'ny lalana falehan'ny mpanota, ary tsy mipetraka eo amin'ny fitoeran'ny mpaniratsira. Ny fahasambarana no lazainy eto ry havana, rehefa nambara eto tokony atao raha mitady izany fahasambarana lazainy Baiboly izany dia ny mitady ny fahasambarana amin'ireo lalana soritan'ireo, izany hoe tsy mandeha amin'ny fisainan'ny ratsy fanahy. Ny lalany tsy mandeha amin'ny fisainan'ny ratsy fanahy, izany hoe ny lalana fisainan'ny tsara izany no aleha. Tsy mijanona koa eo amin'ny lalan'ny mpanota. Maro ny lalan'ny mpanota, isan-karazany izy ireny. Dia ny zavatra hananantsika fahasambarana izany ry havana dia ilay tsy mijanona eo amin'izany lalana izany. Ao ny fitenenan'ny ratsy, fijangajangana, lalan'ny mpanota daholo izany, fisoparana ny hafa, ny fiampangana lainga ny hafa, ny fitsaratsarampona ny hafa, ny fitsaratsarampona namana, ny fosafosa sy ny toy izany rehetrarehetra izany lalan'ny mpanota daholo izany rehetrarehetra izany.
Ko raha te ho sambatra ry havana dia miala amin'izany lalana izany, mandeha amin'ny lalana mifanohitra amin'izany. Misy koa ny hoe tsy mipetraka eo amin'ny fitoeran'ny mpaniratsira. Inona moa no atao hoe mpaniratsira ry havana? Ny mpaniratsira dia olona voalohany indrindra olona mpitabataba, mpimenomenona, mpanaonao mpampiasa an'io vava sy lela io zany matetika ny mpaniratsira. Manabatibaty olona, izany hoe manambanimbany olona, mpanevateva, mpiogaoga, mpiorakoraka, mpanakora, mpanesoeso, mpiomeomehy, izany hoe mitsikitsikera, izany rehetrarehetra izany ry havana dia azo sokajiana ho faniratsirana avokoa. Izay rehetra mpanao an'ireny ry havana dia mpaniratsira izay. Ireny rehetra ireny sy mitovy amin'ireny dia mpaniratsira avokoa. Ary ny mipetraka eo amin'ny fitoerana io zany dia matetika azahoana fahotana, azahoana fahavesarana ao anatin'ny fo. Eto ry havana tena hitantara zavatra iray izay niainako aminareo amin'ity hoe tafalatsaka tao anatin'ny fitoeran'ny mpaniratsira ity. Tamin'ny fotoan'andro tamin'ny mbola nisy tamin'ny fiangonana nisy hay taloha moa ry havana dia izaho dia mitondra fikambanana tanora ary maro ny ekipa ao anatin'izany. Ay moa izy ireo misy tsy nifanaraka tao anatin'ny eo ekipa izay noentiko. Samy mitady teo lohany fa misy ny tena hitanao hoe mba manao ny asa dia elonana. Dia samy niady nialy ny fampialokalo, ny fampifosafosa, fampitsikerakera tany izy rehetrarehetra teo. Ka rehefa tonga ny fotoana izany anaovanay an'ilay tatitra, henohenoko ihany izy io izany dia tsy nidirako izany izay momba an'izy ireo. Fa ny anahy izany nataoko tao anatin'ny saiko dia hoe mandeha miasa mpikambanana. Ka rehefa tonga ny fotoana anaovanay tatitra amin'ny filohan'ny fiangonana dia tany izay ary izany dia sendra tsy teo ilay anankiray menomenonana. Fa loza ry havana ny zavatra nahazo ahy tamin'izany tena loza satria vao vita ny tatitra nataoko tonga dia fanaratsiana sy fiampangana an'ilay anankiray teo amin'ny lehibe nataon'ny namana. Tsy nahateny akory aho tamin'izany, tsy hitako amin'izay izay azoko natao ary. Izaho koa tsy nanam-po hoe hitenin'izany zareo tamin'io fotoana io. Fa raha vao niala teo izahay dia niteneny ny lehibe, nantsoiny lehibe ilay voapanga iny, ary isany voatonontonona tamin'iny na dia tsy nankasitraka ny zavatra nataon'ny namako sasany aza. Tsy nilamina ny saiko, tsy hitako izay nataoko tamin'izay fa tena hoe natsiaro menatra aho. Ary rehefa nanariko reto namako reto hoe nareo tsy mety kosa izay zavatra nataonareo izany fa ohatr'izao, ohatran'izao, tsy mety izany, fa maninona ianareo nanao an'izany ny namantsika? Maninona tsy nifampiresaka taty? Tonga dia teniteny mafy be nataon'izy ireo anahy tamin'izany hoe ianao mitanila, ianao ohatran'izao, ianao ohatran'izao. Tsisy zavatra resaka tsy natao anahy tamin'izay. Dia tsaroako arendy ry havana fa nisy tokoa ao amin'ny baiboly dia misy an'ilay teny ao amin'ny ohabolana toko 7:7-9 izay miteny hoe izay mananatra ny mpaniratsira dia ho afa-baraka, dia aza mananatra ny mpaniratsira hozy fandrao alany ianao. Ao anatin'ny ohabolana toko 7:7-9 misy tsaroako izay teny izay tamin'izay fotoana izay. Tafalatsaka izay atao hoe tafalatsaka tao anatin'ny fitoeran'ny mpaniratsira. Dia mitovitovy tamin'izany koa ny ry havana raha nandinika ny toeran'ny Petera ry havana tamin'ny fotoana nanamborana an'i Jesosy dia ohatran'ny mahatsapa hoe
tafalatsaka teo amin'ny fitoeran'ny mpaniratsira izy dia tsy afaka nanazava, tsy afaka niteny izany hoe izy tsy naniratsira fa noho ny tahotrany izany dia tena izy tafiditra tao anatin'ny olona marobe izay efa hitany fa miogaoga maniratsira manevatevana Jesosy dia teo Petera tafajanona niaraka tamin'izy ireo teo, tamin'ny toeran'izy ireo teo, ahitra nisy nafantatra hoe ianao koa namany. Voatery nandà Petera fa raha mba hoe teny amin'ny sisisiny lavidavitra tany izy nagnaraka nijery mety tsy nisy nahita azy. Eritreritro izay izany mba hoe eritreritro hoe tafalatsaka teo amin'ny fitoeran'ny mpaniratsira i Petera. Ka izany ravana mila fitandremana isika amin'ny zavatra toy izany. Indraindray koa amin'ny fitondrana na amin'ny fiangonana io na ampianarana aza misy an'izany situation ohatran'izany tsy ahafahanao mihetsika. Rehefa misy manamanam-bolana dia mpaniratsira aza dia ohatran'ny hoe akaikaizina iny dia tsy samy-telina dia hoe misy zavatra tsy mety ataony aza. Dia toizantsika ry havana ny fahiteny dia fa hoy fitenen'ny koeto hoe fa ny lalan'i Jehova no sitrany, izany hoe ilay olona izany misaintsaina ny tenin'Andriamanitra izany tsy mba mandeha amin'ny lalan'ny mpaniratsira io, tsy mahavita an'izany hoe mijanona amin'ny fitoeran'ny mpanota. Fa tsy mba toy izany izy ny ratsy fanahy fa toy ny akoho fa ahelin'ny rivotra izy, izany hoe mora hodikodina. Ny olona ratsy fanahy ry havana dia mora repirepen'ny olona. N'inona famarinana toriana aminy dia rehefa misy zavatra mipetraka anatin'olona mahafinarinaritra azy dia iny no alehany, izay mahafinaritra azy ihany izany izay no alehany, dia mora avezivezin'ny olona. Ka izay toetra izay ry havana tokony tsy hananantsika kristianina, satria havan'Andriamanitra izany tsika hoe ny olona manaraka ny lalany kosa fa dia fantatr' Jehova ny olona mandeha amin'ny marina. Araka ny voalazany eto hoe fa fantatr' Jehova ny lalan'ny marina, fa ny lalan'ny ratsy fanahy kosa dia mankany amin'ny fahaverezana. Rehefa mandeha amin'ny fahamarinana ianao ry havana na misy inona na iza maniratsira na iza mpanota dia tsy mba voahodikodina amin'izany ianao fa mijoro hatrany ary tsy miaraka amin'ireo mpaniratsira sy ny mpanota ireo fa mitazona misaintsaina ny lalan'i Jehova. Tsy mety amin'ny tsy tiany Jehova izao dia miala. Dia izay ry havana no teny mba entiko ampaherezana antsika anio dia mametraka fanontaniana kely ary aho hoe aiza ny toerana misy ianao? Eo amin'ny lalan'ny fitoeran'ny mpaniratsira ve? Eo amin'ny lalan'ny mpanota ve? Eo amin'ny mandeha amin'ny lalan'ny fisainan'ny ratsy fanahy ve? Misainsain'ny ratsy ve? Dia petrako ny fanontaniana ry havana, mila dinihina tsara izay tenantsika manontolo amin'ny fiainantsika andavanandro dia samy hitahian' Jesosy daholo. Dia ny voninahitra dia averina amin'ny Jesosy irery ihany. Alleluia, amen. Halleluia. Mankasitraka indrindra anao ranabavy Bartel tamin'ny tenin'Andriamanitra izay nentinao teto. Andriamanitra manan-keram-pahasoavana ny malifitianao dia mitombo ositra dia mitombo fahasoavana hatrany ranabavy Bartel. Halleluia. Dia mampamangy amin'ny ankonanao Jesosy amalifity. Halleluia. Misaotranareo rehetra ihany koa mankasitraka azy fa ny fankasitrahana izay entinareo dia tena fampaherezana lehibe ho an'ireo mpanompon'Andriamanitra eto amintsika mpitory-teny ireo. Halleluia. Dia rehefa mankasitraka azy nareo dia mampahery andry zareo dia izao ny teniny hoe mbola voninandreo izy. Halleluia. Ny anao ny tsaratsara kokoa indray amin'ny ray volana sy tapany tahaka izao, satria amin'ny hoany indray vao miverina ry zareo
satria vao manomboka amin'ny groupe 1 indray zao zany tsika misy groupe anankidimy atao anatin'ny groupe izay maharesy dia amin'ny terinandro zany groupe 1 daholo no mandray anjara dia amin'ny herinandro manaraka groupe 2, 3, 4 hatramin'ny 5 dia mahafinaritra. Saotranareo dia tahin'ny tompo ianareo. Salamo voalohany andin'ny voalohany ka hatramin'ny fahenina moa no nivakindrana babitsika fa za androany efa betsaka no nolazainy momba n'ilay hoe fitoeram-paniratsira sy sisa. Fa zao na mizatra anankiray tiako ifantohana anatin'io salamo voalohany izay mahafinaritra be mihitsy. Reo hoe tsy fitovian'ny ratsy fanahy sy ny ratsy fanahy. Andiny voalohany, sambatra ny olona izay tsy mandeha amin'ny fisainan'ny ratsy fanahy ary tsy mijanona eo amin'ny lalana falehampanota ary tsy mipetraka eo fipetrahan'mpaniratsira. Ny olona miala amin'ireo toeran'ireo zany dia azo atao hoe olona sambatra satria nahoana no mahasambatra azy. Fa ny lalàn'i Jehovah no sitrany ary lalàny no saintsain'ny andro aman'alina zany hoe tahaka ny Davida na amin'ny alina ary mbola misaintsaina ny lalàn'i Jehovah, misaintsaina ny sitrapon'Andriamanitra. Zao amin'izay mahatonga andreo olona ireo sambatra. Sambatra ozy izy ny olona izay tsy mandeha amin'ny lalan'ny ratsy fanahy ary tsy mijanona eo amin'ny lalan'ny falehan'ny mpanota ary tsy mipetraka eo amin'ny fipetrahan'mpaniratsira. Fa izay mipetraka amin'ireo toeran'ireo zany izay amin'ireo toeran'ireo dia na dia ira hoe sambatra Jesosy fa manana miaraka aminao na dia ira hoe sambatra manana anao dia ira fotsiny ihany zany. Fa ny olona tsy mandeha amin'ny fisainan'ny ratsy fanahy ary tsy mijanona eo amin'ny lalan'ny mpanota ary tsy mipetraka eo amin'ny fipetrahan'mpaniratsira na tsy mila an'izany ary dia sambatra ny anatiny ihany. Na tsy mipiblie amin'ny Facebook ary hoe sambatra tiako ny fiainako, sambatra izany anatiny ihany. Aleloia. Ary ireny ny tena tsy sambatra ny olona mampiseho ireny fa sambatra. Zany tsy mila ampiseho ary tsy mila porofona. Zao fa teko anareo tsika tsy manan-javatra ho porofona amin'ny olona tsontsika. Fa iainantsika tena antsika zany fahasambarana zany. Androany tiako tsapanao hoe inona no mety mahatonga antsika ho sambatra. Tiako tsapainao tena tsapainao mivaingana mihitsy androany. Rehefa tsy mandeha amin'ny lalan'ny ratsy fanahy zany tsika ary tsy mijanona amin'ny falehampanota ary tsy mipetraka eo amin'ny fipetrahan'mpaniratsira. Rehefa tsy izay dia ity ny lalàn'i Jehovah ny sitrany ary ny lalàny ny saintsain'andro aman'alina manao sitrapon'Andriamanitra. Fa izao amin'izay tena zava-dehibe. Ny olona sambatra izay lazain'ny salamo dia izao ny anoharana azy. Tahaka ny hazo ambolena eo amoron'ny rano velona izy izay mamoa amin'ny fotoany. Ny raviny koa tsy mba malazo ary ny asany rehetra dia ataony lavorary avokoa. Ahoana moa izany hazo ambolena eo amoron'ny rano velona zany? Dia hitanareo angamba mahita ny efa nahita ny fariana anosy daholo ve tsika? Anosy moa no hita ohatra akaiky izay efa nandalo tao Antananarivo dia nahita ny fariana anosy dia mahitsika fa manodidina ny rano eo amoron-drano dia misy hazo maniry dia jerena ireo hazo ireo firy taona ireo nefa tsy mbola mahina izany ireo. Tsy mbola mahina izany ireo. Aleluia. Aty andafy zao amin'izao tsika miteny izao rehefa mijery hazo tsika dia ringitra daholo. Tsisy raviny na iray fa tena ilay hazo ratsy tarehy mihitsy ny hazo amin'izao fotoana izao. Ny olona zany izay tsy mandeha amin'ny fisainan'ny ratsy fanahy, azafady ny olona izay mandeha amin'ny fisainan'ny ratsy fanahy, ny olona mijanona amin'ny falehampanota, ny olona mipetraka eo fipetrahan'mpaniratsira zany hoe tsy manao izay tian'Andriamanitra, maminohatra an'Andriamanitra, mpanota. Dia izao hazo ihany izy, maniry eo ihany fa ringitra. Ohatra ny hazo aty andafy amin'izao teneniko anao zao, maniry eo ihany ilay hazo tsy hita, eo ihany ilay hazo fa tsisy endriny, eo ihany ilay hazo fa ringitra tsisy raviny na iray ary. Aleluia. Fa raha ohatra zany tsika mandeha amin'ny lalàn'i Jehovah, makasitraka ny lalàn'i Jehovah ary ny lalàn'i Jehovah saintsika andro aman'alina ary tsy mandeha amin'ny lalàna fisainan'ny ratsy fanahy tsika ary tsy mijanona eo amin'ny falehampanota ary tsy mipetraka eo amin'ny fipetrahan'mpaniratsira dia izay ny anoharana antsika tahaka ny hazo maniry
taky ny hazo amboleny eo amorany rano velona zany hoe velona foana mahazo rano foana ny fakany raha azavela bebe kokoa io a dia any amin'ny bokyny Jeremia da jerentsika Jeremia 7:7-7. Jeremia 7:7-7. Aminaran'i Jesosy hotahina zay olona matoky an Jehova dia izay manana an Jehova ho tokony fa toy ny hazo ambolena eo amoron-drano izy izay mamaka eo anilan'ny rano mandeha zany hoe ny fakany zany mety mbola lavilavitra n'ilay rano ary izy fa eo anilanilany eo ihany fa inona zavatra agny le fakany iny manilany ambany tany dia mitady dia mandeha mandrangotra izay mamaka eo anilan'ny rano mandeha ka tsy atahotra na dia avy aza ny anandro sady maitso ny raviny ka tsy hanahy izy na dia miantona aza ny andro fa tsy hitsahatra ny famohany. Ny olona izay matoky an Jehova indray zany dia mbola hoharina amin'ny hazo ihany koa izy ambolena eo amoron'ny rano mandeha eo amoron'ny rano dia maka amin'ilay rano ny fakatry. Alleloia. Ary zany olona zany dia olona tena tony zany, olona tena tsy manatahotra zany, olona tena matoky satria voalaza hotahina zay matoky an Jehova matoky na ditoka aza ny anandro. Inona ny endriky ny anandro? Ny ainandro dia ny ady lalovantsika, ny ainandro dia ny batisan'ny afo lalovantsika, ny ainandro dia ny problème ny lalovan'ny olona amin'izao tontolo zao, ny ainandro dia ny zana-tsipika alefan'ny Satana, ny ainandro dia ny ady alefan'ny devôly, ny ataky isan-karazany. Fa zao hotahina ane izay olona matoky an Jehova dia izay manana an Jehova ho tokony fanontaniana apetrako aminao tena matoky an'Andriamanitra, mametraka ny tokonao amin'Andriamanitra. Matoky an Jehova ianao fa hotahina ianao raha matoky an Jehova. Ary ny olona matoky zany tsy mihetsiky zany. Tonga ny anandro tsy maninona ny anandro. Ny anandro midanika aty ny hazo sasany maina izay maniry any amin'ny tsisy miangana ny hazo eny amin'ny tany efitra fa le hazo eo anilan'ny rano mandeha ny anandro mamery tsy azo takonany zany, tsy azo tsakanany zany. Ny anandro dia natao misy hira teny anglisy zay mahafinaritra be anao hoe aozy izy le hira hoe ianao izy zao diso fanantenana kivy reraka nefa koa mbola hiatrika tafio-drivotra ianao, mbola hiatrika rivo-doza ianao. Dia ozy izy le tononkira hoe tsy maintsy lalovanao nefa zany, tsy manan-kivy anao fa tsy maintsy ho lalovanao zany. Fa mampahery anao kosa nefa androany ho lalovanao io fa enao miaraka amin'ny Jesosy. Misy olona tsy maintsy mandeha amin'io koa fa tsy manana nizaniza zany tombona antsika foana. Rehefa manana olona antsika mandalo olana aza kivy zavy mivavaka dia mandalo olana fa tonga dia maherezy ianao fa mandalo olana ianao fa miaraka amin'ny Jesosy ianao, tsy mandeha rery ianao amin'ny olana io. Alleluia. Ny tafio-drivotra sy ny rivotra sy ny ranomasina misaboaravara mahavarina fa tsy sakanan'i Jesosy tsy azo ny sambo kely ny mpianatra fa nidona tamin'ny sambo kely ny mpianatra. Jesosy tsy nanakana fa Jesosy kosa tonga teo ary mifatongavan'i Jesosy teo no nanajanona an'izy. Zany hoe mpianatra nahita ihany hoe misy ny samboaravara fa mpianatra koa nahita hoe ny tompo iry. Alleloia. Ka rehefa ny tompo iry dia mitsahatra ny anaran'io zany. Ny atongavan'i Jesosy hoe noely. Zay mahatonga antsika miara mandeha amin'Andriamanitra, zay mahatonga antsika sambatra, zay mahatonga antsika hotahina raha matoky an Jehova tsika. Tsy atahotra na dia avy aiza ny anandro. Misy hira zay ngery avana hiran'ny jototozo hoe avelao avy zay ho avy. Ny olona tsy mivavaka revana hoe avelao avy zay ho avy fa zay le fiainana. Fa ny olona matoky an Jehova mbola afaka tena miteny an'izany ary rehefa tena tonga le ho avy dia tsy mihetsika izy satria izy maninona izy ke mamaky. Hainareo zany zavatra hoe mamaka zany tsy afaka miala eo iny enjana amin'ny manala n'iny hazo mamaka iny fa ny ataon'ny olona ary manatsofa an'iny fa le fakany avelao fa sarotra manala an'le izy satria ny fakany iny tonga lavitra. Fanontaniako misy fakany venao io sa tsisy?
hazo misy vaky ambenao za hazo mitsatotsatoka fotsiny fa raha mitsatotsatoka fotsiny tena tsy manakivy anao fa ho sarotra ny adinao fa raha ity hazo ity izay hoarina amin'ny olona zay matoky an' Jehova dia mamaka eo anilany rano mandeha ary tsy matahotra izy na avy ny anandro ary ny raviny dia maitso foana mialina mihitsy ny hazo sasany ato aminay zao misy hazo anankiroa ngeza be ato tokotaninay le hazo anankiray fa ringitra kely tsisy intsony nefa atao daholo ny vorona ny alika ato aminay feno vorokely fa misy hazo anankiray mbola ao daholo ny vorokely eo anilany tsy misy mihetsika zany na misy lanezy ary matevina be mihitsy ny raviny dia ohatr' izany mihitsy isaky mahita an'ireo hazo zay dia mieritreritra an'ity tenin'Andriamanitra hoe misy hazo tena tahin'ny tompo samy hazo zao ihany fa ny zany ringitra miala daholo ny raviny fa misy tsy mihetsika ianao anie tsy mihetsika io tsy atahotra na dia avy zany andro sady maitso ny raviny ka tsy anahy izy fa na dia mbola miantona azy zany andro ry havana misy fotoana miantona io andro fa tsy maninona ko io na miantona fa tsika manana an'Andriamanitra tsika mamaka iza zany le rano mandeha ary ozy tena zany hoe tsy anahy izy na dia miantona azy ny andro fa tsy tsahatra ny famohany zany hoe mamofoana koa zany ty hazo ty misy hazo zay misy saison ny famohazany hazo fa ty hazo ty mamofoana satria maninona izy ny fakany eo amin'le rano mandeha fa misy rano mandeha foana any ananonanonany tsy avy ny orana maina ny tany tena tretsatretsaka mihitsy ny tany dia maina ny hazo fa izy tsy maina satria eo le rano mandeha isika hijery izy moa ty rano ty isika maky Ezekely 7:7 andiny voalohany ka hatramin'ny 2:12 bokiny Ezekela 7:7 andiny voalohany ka hatramin'ny 12 ny soramany dia ny amin'ny onony ranomaina aleloia mety efa azokazonao an-tsaina hoe iza moa zany no arina amin'ity ranomaina ity vony ity andiny ny voalohany dia nety niverina eo amin'ny varavarany trano ary indro nisy rano miboky avy ao atsinanana ambanin'ny tokonany trano fa manarika ny atsinanana ny trano ary ny rano nidina avy teo ambanin'ny lafiny ankavanana ny trano teo atsimon'ny alitara dia nety nivoaka tamin'ny lalana makamin'ny vavahady avaratra ka nampandehanana ny didina ny lalana ivelany akany vavahady ivelany dia teo amin'ny lalana izay manatrika ny atsinanana ary indro nisy rano mipotra avy teo amin'ny ilany ankavanana ary no nandeha ny atsinanana raha lehilahy nisy famolaina teny an-tanany dia nandrefa arivo akio izy dia nampitaina ny rano ka akitrokely ny rano ary nandrefa arivo akio indray izy dia nampitaina ny rano dia aroalika ny rano mbe mitombo zany ny avon'le rano ary nandrefa arivo akio indray izy dia nampitaina dia avalahana ny rano teo ambalahana indray zany ary nandrefa arivo akio indray izy ary ny ony efa tsy azo ny tana fa efa nialalina ny rano dia rano olanosina ony tsy azo hitana nitombo zany ny avony rano ary izy tamiko zanak'olona efa hitanao va izany dia tondra niverina eny amorony ony izy ary noho ny niverina dia indro nisy hazo betsaka teo amorony ony dia teny an-daniny roa dia hoy izy tamiko ity rano ity dia mivoaka ka ny amin'ny tany atsinanana ka midina any amin'ny tany ay ka miditra any amin'ny ranomasina ary efa tonga any an-dranomasina dia sitrana ny rano ary zava-manana rehetra sesehana naiza le an'ny ony tondraka dia ho velona ka isy azan-drano sesehena fa no tonga ao ity rano ity dia ho sitrana izy ary ho velona zay rehetra hidiran'ny ondry ary isy mpakazan-drano hitsangana eny amorony hatrany Enjedy ka hatrany Eglaima ho famelarana arato zany ary ny azan-drano ho maro karazana tahaka ny azan-drano betsaka dia betsaka any amin'ny ranomasina lehibe fa ny onaona sy ny eny dia tsy hositranina fa avela ho sira ary eny amorony ony dia eny an-daniny roa misy ny hazo rehetra fihinam-bo tsy alazo ny raviny na ho lany ny voany fa movo isam-bolana izy satria mivoaka avy amin'ny fitoerana masina ny ranony ary ho fihinana ny voany ary ho fanafodin'ny raviny aleloia zao ry havana malala
ity rano ity rano mahavariana ity izay rano mandeha naiza naiza mivoaka avy any atsinanana dia mivoaka avy any avara dia mivoaka avy ary am-babady dia mivoaka avy ary am-baravarana mamakivaky ny efitra masina io rano io io ony io Jesosy io endriky Jesosy io hitanareo ny fahasoavan'Andriamanitra Jesosy mitombo arakaraky ny andrefesanao an Jesosy no mitombo ny avo ny alaliny milalina arakaraky ny tetsetanao afantatra azy Alleluia mitombo ny avo mitombo ny alaliny ary na mbola mandra-pahafatitsika iary eto amin'ity tany ity tsy ho fantatritsika izany fahalebiazan'Andriamanitra tsy ho voatanisantsika izany fahalebiazana sy fahatsaràn'Andriamanitra tsy ho voatanisantsika amin'ny fahatsaràna io Jesosy io ary zao ny zavatra mahavariana voatetiny ny tany no lalovany daholy ity rano ity dia mivoaka ka any amin'ny tany atsinanana ka any amin'ny tany dia midina any amin'ny tany ay hitanao trany amin'ny tany ay dia miditra ao amin'ny ranomasina rehefa tonga eo an-dranomasina dia sitrana ny rano ity filazantsara ity dia ho toriana amin'ny tany rehetra sy ny olombelona rehetra andrehan'ity filazantsara ity fa ho tonga ny farany io Jesosy io mitetiny tany ay tsy ange tany ay misy ny tany atsinanana misy ny any andrefa itsika le tany ay dia milalovany Jesosy koa ny fiainantsika ary zao zavatra mahafinaritra ny zava-manan'aina rehetra sesehana naiza le an'ny tondraka dia ho velona iza noho ny lalovany Jesosy ka tsy velona rehefa olona maty firy noho ny lalovany Jesosy tao amin'ny baiboly ka tsy velona tsangana le vehivavy zanaka vaviny Jairo ho Jesosy talita koa lalovany Jesosy tao an-trano misitrana velona vainga antsika nytoy an'ilay zanaka n'ilay manano tena tao amin'ny tanàna kely atao hoe Nainy nandalo indray Jesosy sy ny cortège tadidinareo ny cortège zay ny lalovany velona efa 3 andro efa 4 andro tany am-pasana Lazarosy ny lalovany Jesosy hatrany am-pasana tany enge zany fasan'izany reafany toerana tsy tokony isy an'Andriamanitra enge zany fasan'izany tsisy fanatrehan'Andriamanitra enge zany any am-pasan'izany fa niditra Jesosy lalovany Jesosy hatramin'ny tany ay hatrany am-pasan'ny Lazarosy nitsangany Lazarosy hatramin'ny fiainanao fiainana efa maty fiainana tamin'ny tany ay efa azo efa tena maina ke ny fiainantsika fa ny lalovany Jesosy ary ny ten'Andriamanitra le rano mandeha dia amin'ny sisiny anankiroa Alleluia misy hazo maniry Alleluia eny amorony io izy 12 eny amorony io eny anday andro no aniriny hazo rehetra fihinam-boa ny ilan'ny ray ny zanak'Israely ny ilan'ny ray ny hafa firenena tsika atao amin'ilay ilan'ny ray tsika fa izasy ianao dia hazo fihinam-boa hitanareo maniry eo amin'io manaraka n'iny rano iny hazo fihinam-boa daholo tsisy hoe sapin tsisy hoe kininina tsisy an'izany hazo fihinam-boa daholo ny hazo fihinam-boa ny velomy meto satria maninona hitadiavana voany ary jenareo le hazo reo hazo mahavariana ny zavatra rehetra amin'io hazo io ilaina daholo ny vatabeany moa dia efa ilaina satria iny vatabean'ny vatakazo iny no ilanja ny raviny sy ny voany hoy ny ten'Andriamanitra ary eny amorony io eny andaniny roa no aniriny ny hazo rehetra fihinam-boa tsy alazo ny raviny na ho lany ny voany fa amovova avao isam-bolana izy Alleluia zany mahatonga antsika ohatr'izao mamovona isam-bolana mamovona isan-kerinandro ataovy izay amoazanao isan-kerinandro isam-bolana ataovy ary tokony amoenao satria maninona ianao nge le anisan'le hazo fihinam-boa ianao nge anisan'le hazo fihinam-boa maniry eo an'ilan'ny rano mandeha tsisy hazo ho tsinitsinina ao ary ianao io tsinitsinina tsy hoe tsinitsinina kory fa tena misy tombam-bidiny hazo fihinam-boa ianao ary ny ten'Andriamanitra ary eny amorony io eny andaniny roa na andrininy hazo fihinam-boa rehetra fihinam-boa tsy alazo ny raviny na ho lany ny voany
fa movo vaovao isam-bolana izy vo vaovao a satria mivoaka avy ao amin'ny fitoerana masina ny ranony ary ny fofinana ny voany ary ho fanafodiny raviny zay rehetra amin'io hazo io dia ilaina avokoa sady fihinana no fanasitranana isika ry avana mpanompon'Andriamanitra dia maniry eo anilany rano zany ny rano mandeha dia Jesosy ny hazo fihinam-boa dia isika zay rehetra maniry eo a dia mamoa ary tanteraka ny fiainana zany no mahatonga atsika ohatr'izao ny fiainantsika fa raha tsy naniry teo amin'i Jesosy tsika tsy ohatr'izao ny fiainantsika ny mpanao ny marina dia maniry eo amin'i Jesosy ary Jesosy dia tanteraka eo amin'ny fiainany sambatra ianao raha manao ny marina sambatra ianao raha mitadina ny didin'Andriamanitra sambatra ianao raha manao ny sitrapon'Andriamanitra satria zao maniry eo amin'i Jesosy ianao ary Jesosy eo aminao ary dia tena hamoa ianao dia ny tokantrano idiranao tonga dia mihinana ny voany a dia sitrana amin'ny raviny ianao io olona tokony hanasitran'olona ianao ny vavaka entinao tokony manasitran'olona ny fametrahan-tanana ataonao tokony hitahian'Andriamanitra ny olona hanasitranana ny olona aza mba manao ekipetraka fotsiny zany ny ampahelezana antsika foana hoe ndao hanao asan'Andriamanitra ho ataonao aiza ary le voany sy le raviny ny alo ry avana ny voninahitro n'Andriamanitra ampiasaiko ny ahy isan'andro eto ampiasaiko le vo sy le raviny alleloia mihina fa mba mahery ihany ianao maheno an'ity fandarina ty mihina fa mba sitrana ihany ianao rehefa entinay ambavaka ho an'Andriamanitra ny voninahitro tsisy avy aminay tsisy avy amintsika fa no le rano alleloia no le ranonaina ny amin'ny ony ny ranonaina Jesosy ny ony ny ranonaina ho le irany ranjakafity vovotany nketsika tsinotsinona nketsika vovoka ihany ozy izy tompo vavy adelinina kakana kely vovoka ihany hazo tsy dia manahoana fa no le ranonaina le oniny ranonaina zay mikorina ka mifakatsika mahazo amin'iny zay no matoy izao atsika zao matoy izao atsika za mampahirinao androany tsy tsahatra ny famoazanao any tsy tsahatra koa ny famoazanao raha ohatra ianao hazo mbola maniry eny an-tany efitra za mitenanao fa sarotra ny havelomanao ho sarotra ny hamoazanao mbola ihany saison rovina ianao azonao antoka ve fa ho tonga any amin'ny tany efitra ny orana aza mendrandra orana fa ndao ny fakatsika ndao iorina eo anilany rano mandeha le ony ny ranonaina le ony velona ndao tsika niry eo amorona iny fa zao ny fakatsika ary mila manana faka mila miorina tsara ianao amin'i Jesosy raha mitetitety fotsiny ianao mandalo za mitenanao fa tsy manana faka zany ny hazo mamaka dia eo foana iny ny rano ngefa eo foana Jesosy eo foana isika ny mandeha dia mivoaka mandeha miditra dia mandeha dia mivoaka fa izao alleloia ataovy miorina tsara amin'izay ianao dia ataovy mamaka tsara fa mamoa ianao tena hamoa ianao ary sambatra ianao rehefa mamoa tonganao sambatra ataovy sitrapon'Andriamanitra manomboka androany tsisy olona ray tsy tokony ho sambatra zany raha mivavaka ianao tsy mahatsiaro sambatra dia mieritrereta fa mbola tsy nandray an'i Jesosy ianao misy olona nge mivavaka tsy mandray an'i Jesosy misy olona nge mivavaka tsy mbola nandray an'i Jesosy ary raha olona mivavaka ianao ka tsy mihena amin'ny sitrapon'Andriamanitra dia mbola tsy manana an'i Jesosy ianao zay satria Jesosy ilay tenin'Andriamanitra Jesosy ny sitrapon'Andriamanitra mety mila fiderana ianao fa tsy manam-pahasambana satria tsy nandray an'i Jesosy ary zany no mahatonga ny olona nandray an'i Jesosy tsy mandeha amin'ny fiainana hafa tsony fa raha ohatra tsy mety mijanona sy mijoro amin'ny sitrapon'Andriamanitra ianao fa mbola mitsiritra fiainana hafa dia za mitenao mbola tsy niainanao Jesosy mbola tsy fantatrao Jesosy raha niainanao Jesosy tsy mila nireny tsony ianao ny olona manana an'i Jesosy tsy mila nyzany zavatra hafa antsony satria
ny tsara indrindra, ny tsara indrindra, ny mahasoa indrindra, ny mahafinaritra indrindra dia Jesosy. Amen. Ho tahiny tompany antsika rehetrarehetra mino fa voarainao zany afatra zany. Andao ary ifiditsika azo safidia azo toerana safidianana. Raha ozy na zahako isaintsan'andro aman'alina ny sitrapon'Andriamanitra na hoe za mbola andeha hiperaka eo fitoeran'ny mpaniratsira sy ny andeha amin'ny fisainan'ny mpanao ratsy sy ny andeha amin'ny lalina falehan'ny mpanota dia tsy afaka hiaina amin'izany zavatra teneniko izany ianao. Fa miaina ho azy an'izany ianao raha ohatra ianao tsy mandeha amin'izany lalan'ny mpaniratsira sy ny mpanota sy ny ino dizy sy ny ratsy fanahy zany. Amin'ny fotoana fotsiny ialanao ireo zavatra rehetra ao dia mamaka ho azy ianao eto amin'ilay sitrapon'Andriamanitra. Ongeletena taka ny hazo ambolena fa zay taka ny hazo naniry. Hazo naniry zany mantsy naniry ho azy ianao mihitsy tonga teo hazo nambolena zany nalaina dia natsatoka. Ny olona izay makasitraka ny lalàn'i Jehova ary ny lalàn'Andriamanitra ny sain'ny andro aman'alina dia taka ny hazo. Iny zany le hazo ambolena. Mividy hazo tsika ny amin'ireny mpivaroka hazo ireny dia ambolena zany atsatoka. Aleloia. Tsy zany ny tianareo no mifidy amin'ny tenandroandra fa zany no mifidy anao mba handeha sy amo. Aleloia. Androany zany ianao fanapa-kevitra. Ozy za Andriamanitra manomboka androany Andriamanitra tena ny lalànao ny sitrako ary ny lalànao ny saitsainiko andro aman'alina ozy Jehova ho amboleko amin'izay ianao. Dia ho amboleko amin'izay ianao eo anilan'ny rano mandeha, eo anilan'ilay onon'ny ranonaina dia ho hitanao amin'izay ny fiovan'ny fiainanao. Be dia be ny olona mangataka délivrance. Délivreo. Ilaina ny délivrance. Fa ny délivrance natokana ho an'ny olona ihany koa vonin-kiova. Vonina iova tany aniriana. Aza maniry eny tany efitra fa tsy velona eny ianao. Ndao aniry eo amin'ny ilan'ny rano mandeha. Ndao anaiky ambolena. Ny tanan'Andriamanitra ny mpamboly indray tsy dia Jehova. Ny tanan'i Jehova ny amboly anao eo anilan'ilay rano mandeha. Ho tahiny tompany antsika mianakavy. Tapitra ny toritentsika. Mino fanapahiranao zany. Inona ny voarainao ary? Misy zavatra fizarana fahatsapana tianao nahakasika anao androany. Raha nahakasika anao ny toriteny, inona ary le nahakasika anao? Dia ndao fa tonga eo amin'ny fizarana fahatsapana isika. Ino ny kantoko raha adoki radio dia afaka tonga dia efa mety efa zarotry nareo zao afaka zarotry nareo zao andaontsika hizara fahatsapana. Faly be zay manao nareo mizara fahatsapana dia tena za manokana tena miteny mihitsy tena bravo be nareo izay mizara fahatsapana ary okako nareo mba hamo satria ny fizarana fahatsapana nareo dia hoaniko indray raviny kasihako indray satria zahako tena mahery anatin'ny fizarana nareo fahatsapana. Ka ndao aritsika hizara fahatsapana miditra voalohany raha latojo ndao hoenotsika inona ny zavatra ny fahatsapana izay voarainy inona no azony zaraina. Raha latojo androany fitenenana inona ny azonao tenenana androany. Izao tsika rehetra dia makasitraka be dia be nareo manadata amin'ny toriteny fa nampahery sady nampanantenana. Aleloia. Nakasikana voalohany nakasika anazy teny pasitera teo voa fizarana fahatsapana dia ho andro pasitera indray dia tena mpifaliana maro ny fizarana fahatsapana. Aleloia. Dia nakasikana faharoa hoe izay lalana lolovan Jesosy hoe Jesosy ny ramonaina. Izay lalovany izay toerana nandinianany dia mitsangana daroboly maty. Na dia tamin'ny toerana nany amin'ny tany hay na dia hoe tany amin'ny fasana dia Jesosy ny nandalona dia toerana tokony sisan'Andriamanitra fa rehefa Jesosy fotsiny ilay ramonaina mandeha amin'izay tiany ary izay mikasika aminy izay mifaniana aminy dia sitrana daholo mitsangana maty. Dia tena izay nakasika anao indry tany hay kely ny fiainantsika. Palahelo kely tokony tsisy fanatrehan'Andriamanitra sy ny sisa fa mba nandalo koa Jesosy. Aleloia. Dia nampitsanga sady nahakasika be anazy dia raina Jesosy. Aleloia. Amen. Aleloia be mahakasitraka rahalatojo misaotra tena misaotra mahakasitraka anareo rehetrarehetra izay mizara fahatsapana. Andriamanitra manankiray mpamosavy mandry fitianareo. Mbola misy ve ary izara fahatsapana? Raha mbola misy dia ho tahin'Andriamanitra manokana ane izany olona izany. Sarotra no miditra mizara fahatsapana dia miantso an'io kaontina alefako io fotsiny ianao hoe
radio akiradio atsonao amin'ny messenger dia miditra mivantana ianao dia afaka mitena ohatran'ny ranabavy mahenso sy ralatotso ranabavy mahenso inona ary ny fahatsapana azonao zaraina androany anao ny fitenenana. Tainy Jesosy pastera dia tainy Jesosy rehetra manaraka ny fandarana amin'izao takariva izao. Ny fizarana mahakasika anahy pastera dia ny eo amin'ny fiainantsika andavanandro tena hoe mainandro foana satria vadi-piainantsika tambavatokotrika ny olana. Nefa raha voalatapaka izany sika tsy le endrika ty ivelany fa le faka milataka any ambany tena hoe marim-pototra dia tsy afaka miontsona ary afaka miverina foana na ho avy ny varatra na ho avy ny masoandro. Mankasitraka pastera dia tahiny Jesosy dia nakafika. Aleluia. Amen. Mankasitraka indrindra andranabavy mahensosika fa dia tena mahafinaritra tokoa ny fizarana fahatsapana izay netiny. Andriamanitra manankiray pasoavana ny amaly fitianao dia mitombositra dia mitombo fahasoavana hatrany hatrany ranabavy mahensy. Isika mbola piditra olona hafa indray. Aleluia. Ampidirintsika indray ranabavitsika Aingo Nirina Rodriguez. Inona indray ary ny azonao zaraina androany ranabavy Aingo? Mankasitraka indrindra pastera na ilay fitenenana dia tainy Jesosy daholo tsika rehetra. Ny zava-tena nakasika be anahy dia hoe ny olona manana an' Jesosy dia tsy mila zavatra hafa intsony izany fa efa ampy ary indrindra raha mafy ny zavatra rehetra ny faharatsiana rehetra dia miala amin'ny ratsy dia ambolena ho azy. Tsy hoe maniry ho azy fa tena hoe ambolena mahitsy satria tsy Jesosy dia tena afamoa ny fiainantsika tsirairay avy. Dia tena hoe mahakasika be mihitsy izay pastera dia ho an'Andriamanitra voninahitra. Aleluia. Amen. Amen. Misaotra indrindra ranabavy Aingo. Andriamanitra manankiray pasoavana koa ny amaly fitianao dia mitombositra dia mitombo fahasoavana hatrany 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 hatrany. Mbola misy ao mbola misy izara fahatsapana manaraka ao dia mbola ho ampandrosoantsika indray izy izara fahatsapana. Tahiny tompo ary ranabavy Iama anao ary ny fitenenana inona no azonao zaraina androany ranabavy Iama sady mitady sarinao anao ny fitenenana ranabavy Iama. Aleluia. Tainy Jesosy pastera misaotra na me fitenenana tainy Jesosy tsika tsirairay avy tonga mivavaka fiambenana dia tena hoe nakasika anahy ny ten'Andriamanitra androany satria tena hoe matsapa ary tena marina tokoa izany hoe ny olona rehefa manana an'Andriamanitra ianao amin'ny fotoana rehetra izay atsoinao anazy na inona antony atsoinao azy dia mahatsapa foana ianao hoe misy mamaly ianao matsapa fiadanana be mihitsy any anatin'ny fonao sy amin'ny fiainanao rehetrarehetra. Tena hoe mankasitraka anareo afa tena mahabe ny ten'Andriamanitra dia fikiran'Andriamanitra ataovy tena hoe manana ny toerany manokana tena ambony indrindra eo amin'ny fiainanao Jesosy fa tena hoe manam-piadanana miaraka aminazy ary tena nakasika anahy koa dia hoe tia ilay izaho tena hoe tena fahalotona tena hoe tsinotsinona fa tena hoe mba nandalovan'i Jesosy dia tena hoe makasika be anazy any dia raiko Jesosy. Aleluia. Amen. Aleluia be mankasitraka ihany koa anao Zokiama tamin'ny fizarana fahatsapana. Andriamanitra manankiray pasoavana amaly fitianareo rehetrarehetra izay nizara fahatsapana teo. Aleluia. Tahiny tompo misy appel ray nefa tsy tafiditra. Nohitra anankiray tsika raha tsy misy izara fahatsapana tsony nareo dia andao arosontsika ny hira. Raha misy olona eto mety miarika olana, miarika zavatra mafimafy, atotronokana an'izany olona izany ty hira ty. Fantatra fa misy an'izany eto anaty teboteby anaty tahotra takany andeha hipita rano be nefa mbola tsy fantatra ny ao aloha ao dia mitebiteby dia za tenenanao hoe mahatokia an'Andriamanitra. Aleluia. Ndao tokia an'Andriamanitra tsika fa izany no mampivavaka atsika.
toky ho an'izay miara-mandeha amin'Andriamanitra. Dia ataontsika tetely Jesosy mba tatana mba ho tafita soaria dia mba ambely sisakaro izay rehetra loza ty hivavakantsika aorian'izany izy zany. Amen. Jesus imatantano tafita suari ka ambenu sisakano sapetranu satri wabudemandeni so abeako isau Kaliana weteni wa utukijuacha Ilifuchana yeri Tiami fatifu Fa nifemuna wereni Mo isavani mazu Itumifatulape si ierinarube Fa nierinate yavi Kan futeni sanaka Jesus indirai nuasa Ivavalui Tua miseua Cazzeri di questa Viciana vita Zizi sayazu Neanche messareta Seruarina Hivavaka isika ravana malala dia tentsika hoe Jesosy malala misaotranao zany amin'ny fotoana androany misaotranao zay Jesosy fa tsy tapaka ny fandarana androany ary afaka ny fampahery zay Jesosy ahatsony mihitsy ianao hoe le ony ranonaina ilay nandalo tamin'ny fiainanay mahatonga anay velona tahaka izao dia indreto ny hazo fihinam-boa Jesosy ny hafa firenena ny amin'ny ilany havia ny ilany ankavanana dia rehefa ondry ao anaty vala hoy ianao fa ny teny koa ianao Jesosy hoe misy mbola tsy ao anaty vala ary tsy maintsy ataoko tonga andiany ray andry anaty vala anankiray reto no mpanaraka ny fandarana andramoka izao mpanaradianao halleloia reto zay Jesosy ambola eo amin'ny linan'ny rano mandeha zay ataoka tena amaka mihitsy te amaka ao aminao zay Jesosy afaka miteny anao anatin'ny vavaka ao ry havana malala za Jesosy tena te amaka ao aminao amizay fa tena isy fakany tena miorina ao aminao Jesosy mety mandalo fotsiny ny fahasoavana eo amin'ny fiainanao fa tsy ainanao andro manalina sy mandava-taona satria mbola tsy mamaka ianao ry havana oka zay ny fitsiditsidihana sy ny fanaovana tsidipahatra ry havana malala fa andaontsika tena amaka ao amin'i Jesosy Kristy tompony sabata fa fiainanao ry havana malala fiainanao ry havana malala famoazanao ry havana malala ary maitsy foana ny ravinao tsy matahotritsika ninona midona niny kiantra fa fantatsika fa mamaky eo an'ilan'ny rano mandehantsika fantatsika fa na misy ny anandro na tonga ny atsika ny fakatsika ry havana velona foana okenao amaka amin'izay manomboka androany okenao amaka amin'izay fa tsy efa matsapanao ve ry havana fa rehefa tena mifikitra ao amin'i Jesosy ianao dia matsapa fandrosoana ianao dia matsapa vokatra tsara ianao ho aiza ntsony ary tsika tsy andao iorina tanteraka ry havana
misaotra Jesosy, misaotra tamin'ny hafatra, misaotra fa mifanainao masina ngenina nolotra ny teny tatom-bavako e. Misaotra Jehovah'Andriamanitra satria tena tianay tokoa ianao ahy. Misaotra narovanao ny connexion, narovanao ny fitaovana dia voapita ny hafatra. Dia raha laza saotra ho anao Andriamanitra tsy. Be ny tsy voalaza ao be ny tiako angatahana fa kely dia kely nefa nitakatry ny fisainako sy ny voasahan'ny fahalalako Andriamanitra fa ianao ane Jehovah'Andriamanitra itsinjo manokana, ianao ane Jehovah'Andriamanitra anatanteraka, alleluia, izay irin'ny fonao. Mihoatra noho izay nangatanay no hitanao izay mahasoa sy mahafinaritra atorany afaka ny androsy alehibe Andriamanitra ianao atanteraka an'izany. Mety misy olona miaina anaty tebotebo sy tahotra eto androany. Mialohan'ny vinin'ny fitahiana Andriamanitra izany esorina voalohany eo aminy, esorotra aty anatinay ny tahotra sy ny tebotebo sy ny fisalasalana fa endriky ny tsy fahatokinanao izany. Fa zay efa sambatra fa mampitoky anao. Ho tahina izay matoky an'i Jehovah izay hatoky anao Andriamanitra. Hifidy ny hatoky anao izay. Voninahitra ny eo anao dia raha aza saotra ho anao hatramin'izay dia mandrak'izay indrindra. Misaotra Jesosy malala. Halleluia. Amen. Ivavakantsika amin'izao fotoan'izao ny firenena dia andao avandrosotsika ny anabavintsika izay hitondratsika anatin'ny vavaka ho an'ny firenena. Andao ampandrosotsika raha anabavintsika iaina, anao ny fitenena na iaina vavaka ny firenena. Pastera dia tain'i Jesosy sika rehetrarehetra dia araka ivavaka sika marana ny fotoana. Jehovah'Andriamanitra io mankasitraka anao izay satria tapitra indray ny fotoananay androany, totoza indray ny fandaharanay androany ary naharay lesona izay androany Jesosy aho. Nahery izay androany, tena faly ny fonay ary manam-piadanana ny fonay satria nampianarinao izay Jesosy. Ary sambatra izay fa manana anao, sambatra izay fa manana an'ilay loharano velona, mampitsipoka anay isan'andro isan'andro, mamelombelona anay, mampitraka anay, manome aina vaovao anay, manohana anay amin'ny lalana rehetra izay ataonay amin'ny fanomponay anao dia mankasitraka anao izay. Androany izay dia hitandrina n'izany teninao izany, hitandrina ny sitraponao, hiezaka hanaraka ny sitraponao Jesosy mba ho eo akaikinao foana, mba ho eo akaikin'ilay rano velona foana izay Jesosy satria izany ny tianay ary izany ny mahavelona anay Jesosy. Androany koa Jesosy dia vavaka manokana ho an'ny firenenay satria firenena koa dia mila an'izany rano velona avy aminao izany. Tena mila andalovan'ny izany rano izany io Madagasikara io, mila andalovan'ny izany fahavelomanao rano avy aminao izany Jesosy satria marobe ny fiainana maty, tsisy mandeha amin'izay lony ny tebiteby, tsisy fiadanana, fahantrana, aretina, ady an-trano, anatin'ny tokantrano eny Jesosy fa na dia anatin'ny samy ankorana aza Jesosy dia lasa miady lava noho ny tsy fisim-bola, noho ny zavatra maro isan-karazany satria tsy ao ilay loharano velona, tsy ao anatin'izany tokantrano izany ilay Jesosy velona. Ka androany izay Jesosy malala mangataka anao mba hamangy an'izany firenena izany, mba handrotsaka an'izany fitahiana anatin'ny firenena izany Jesosy dia hamangy ny fon'ny olona tsirairay avy mety amin'ny alalan'izao toriteny izao Jesosy, ataovy miparitaka izany Jesosy mba horenin'ny olona Jesosy dia andraisany anao, hanalany ny sitraponao, hanalany ny didinao satria izany ihany Jesosy no ahafahanay ho sambatra, izany ihany no ahafahan'io firenena io ho tafavoaka Jesosy. Ary mbola miandrandra hatrany ny famindraponao izay amin'ny malagasy tsirairay avy, miandrandra hatrany ny famindraponao izay amin'ny ankonanay sy ny namanay amin'io firenena io Andriamanitra. Satria hoy ianao hoe mbola misy fanantenana ho an'izay mbola velona Jesosy, mino foana izay Jesosy ary izany no mahatonga anay mitondra-bavaka foana tsy tapoka ny firenena io satria mbola mino izay fa mbola afaka hiasa amin'izany firenena izany ianao amin'ny fomba rehetrarehetra, mety amin'ny fomba tsy fantatray Jesosy fangatanay tena hamangy ianao ary hamindra fo ianao, hikasika ianao ary handrotsaka an'izany rano velona ao anatin'ny firenena izany mba hahafahan'ny firenenay ho velona tokoa ary hitsangana Jesosy. Mankasitraka Jesosy malala, nefa ka Jesosy ny sitraponao ihany ny tanteraka fa tsy ny sitraponay. Dia misaotra anao izay Jesosy, petraka feno ampelantananao ny alinanay tsirairay avy. Ianao anie omba ny tsirairay avy indrindra amin'ny alina ity, mety misy ny mbola hiasa, misy ny atory, fa ianao Jesosy malala no omba ny tsirairay avy ary ny ranao andrafitra ny tokantranonay tsirairay avy. Dia voninahitra ny eo anao rery ihany. Alleluia. Amen. Alleluia. Mankasitraka indrindra ny zandry iaintsika tao anatin'ny vavaka
ho an'ny fireneny zany a andriamanitra manaka-pahasoavana maro fitianao dia mitomboza dia mitombo fahasoavana hatrany hatrany misaotra ny ranabavy tena tamin'ny torotenina finaritra dia misaotra ny ranabavy Angela tamin'ny vavaka fanomboana andriamanitra manaka-pahasoavana maro fitianareo rehetra ihany koa izay naharitra teto misaotra anareo koa fa raha tsy tetinareo dia nanginginareo teto ka misaotra anareo tonga niaraka taminay teto raha mbola sokany amin'irao lanitra Jesosy ka tahiny tompo venana soamantsaritsika dia raha piso irentsika dia efa mihoana eto halleloia misivy ora amin'ny sivy sasa farafatarany dia samy tahiny tompo fa raha pitso amin'ny 4 amin'ny 5 eo koatsika dia araka amin'ny groupe izay maharesy ao anatin'ny fandarana commencement kira azafady takaiva mahafinaritra ka dia manasa anareo aki radio point radio 1 mahafahanareo mihaino ninjapeo aki radio dia tahiny tompo daholo raha pitso irentsika mihoana mankasitraka daholo bonne soirée daholo bonne nuit tahiny tompontsika aminakavy amen